Ajantsika hatrany amin'ny resaka momba ny fifamoivozana sy kiarany momba ilay resaka fahazaon-dalana mily fiarakodia izay tsy afaka tao intsony manakalo izany any la Frantsa manomboka ndraika amin'ny 30 ny volana martsa ho avy izao dia nitondra fanazavana manodidina azy ity indrindra ny ministry ny atitany sy ny fitsinjara-pahefana androany nambarany ary fa fepetra azahoana fahazaon-dalana mamily fiarakodia izay ny resaka eto fa tsy ilay fahazaon-dalana mamily vetivety andao arahantsika ny fanokevitra hoentiny ministra les conditions de la délivrance aux usines en permis de conduire ils en ont ils ont fait pète mba azahoana n'lay permis de conduire aoka ho fantatsika ary ampatsahivo ny fantatsika moa izany fa inona moa no atao hoe ireo fehipetra mba azahoana n'lay permis de conduire ireo fehipetra dia manomboka any amin'ny fianarana mamily fiarakodia ohatra any amin'ireny atao ecole reny ny olona toy inona no afaka mianatra an'izy amin'ny voalohany indrindra ary mitoy any amin'ilay hoe fanalana fanadinana inona daolo ny fehipetra mba ho afa-panady voalohany indrindra mba afaka manala fanadinana aloha izy inona daholo ny fepetra tsy maintsy fenoina ary rehefa avy eo inona fepetra tsy maintsy feno izay vao afa-panadinana izy izay ly atao hoe condition de délivrance samy manana ny didy mampitsipika amin'ny fe ny zavatra rehetra misy aminy ohatrany hoe fe misy momba ny izay condition de délivrance zay zany a ny tany rehetra ny tany eoropeanna fantatsika ny frantsay ao anatin'ny tany eoropeanna dia ny tany eoropeanna manana ny réglementation zay nytsipihany mazava omaly izy manana ny fepetra anazy manokana izy izany fepetra izany dia tsy ho ary mitovy any amin'ny firenena rehetra isika malagasika io manana ny fepetra antsika hoe ahoana ny fomba mandra-patonga ny zavatra takiana rehetra mandra-patonga amin'izany fahazona lalana mamily fiarakodia izany fa kosa ilay permis de conduire izay azotsika ny an-tanantsika iny iny zavatra afa mihitsy iny lay documentndra iny zany iny raha ny fenitra rahany iny dia araky ny efa voalaza hatramin'izay hoe fenitra iraisam-pirenena izay isika ny anisany izay mahafeno an'izany amin'izao fotoana izao iny tsy iny any e no lazainry zareo hoe tsy izy io fa ilay condition de délivrance ohatra izy zareo condition de délivrance zay lazaiko to aoka zavatsara amintsika mihitsy zany fa samy hafa le zavatra anakiro zay ny zavatra nyteneny zareo dia manomboka amin'ny raika amin'ny 30 marsa ho avy izao zany a dia tsy ho ataondry zareo ho atakalo antsony zany hoe ho atakalo permis frantsay ilay permis malagasy toy zany ihany koa ny antsika raha ohatra makany amin'ny firenena hafa raha ny frantsay ohatrany makany amin'ny firenena hafa dia ireo firenena io mety tsy anaiky ny anakalozany ilay permis avy any amin'zareo noho ny condition de délivrance mety tsy hitovy zay le lazaiko hoe samy hafa dolidoly ny didy mampitsipika mife ny zavatra rehetra eto ambonin'ny tany eraky ny firenena samy hafa